fitondrana ho an'ny marina iamafy ny hetsika ny sabotsy ho avy izao. Solombavambahoaka tiako i Madagasikara ijoro hatrany ary tsy kosomaso amin'ny tsy mety ataon'ny fitondrana. Ny namehana nanao hetsika fitokonana androany. Manantitra ny rabo ambam-pirarintso anareo tokolasy tongovavy ary manasa ihany koa anaraka ny vaovao eto amin'ny fahitalavitra MBS. Olona marobe no tonga teny amin'ny Magro Beoririka androany izay manamafy ny fitakina ny voahan'ny marina momba ny fifidianana kominaly no totsaina teto amin'ny firenena. Leo ny alabato ny olona ka dia tsy nisalasala naneo hevitra teny amin'ny Magro Beoririka. Asin'Andriamalala no mitatitra ny vaovao. Sary ny toky Ramarla. Tsy maintsy mandresy ny tolona ary ny marina ihany. Izany no nanakoako tetsy amin'ny Magro Beoririka androany. Tsy nijanona tany an-trano sy ny menimena tao anatin'ny tambajotra tserasera fotsiny ihany ireo vahoaka tofoka sy leo tamin'ny alabato bevata sy natsiaro marary amin'izao raharaham-pirenena misafiritaka tsy mandeha amin'izay laona izao. Saika tsy atonina tao amin'ny Magro Beoririka mihitsy aza noho ny fahamaroan'ny olona. Ny tanany teny nomeny ny kandida Rina Randriamasinoro rehefa nikabary. Mandainga izay milaza fa nahasarika olona betsaka noho itsika tamin'ireny propagande ireny. Avoaka ny vokatry ny seny. Misy olona hafa lazainy ny seny fa lany. Mbola nanontany tena ary mbola nivavaka hoe inona Andriamanitra ny tena hevitra ao manoloana n'izao zava-misy izao. Androany ary tsy vao androany fantatro ny valiny, mila mijorontsika amin'ny fahamarinana. Raha lany tamin'iny tsisy ohatr'izao. Fa matoa ilaina ny ohatr'izao misy antony. Ary mila mijorontsika ary tena raisiko adidy ny fijoroana fampanjakana ny fahamarinana eto amin'ity firenena ity. Araka ny teneniko hoe itsika tsy andeha andany andro eto amin'ny Magro eto ka andeha tabataba eto foana na tsisy heno ary fa za manome toky anareo tsy maintsy iontsika amin'ny herin'ny androany fa tsy eto amin'ity toerana ity. Fa zao mila mihaino radio tsara dia manaraka fandaminana. Ny teneniko ny tolona ataontsika tolona pahendrena ary averiko ihany zahay tsy mieritreritra andeha hanonga-panjakana akory fa mitady ny fahamarinana. Teny lehilahy no nomeny ireo vahoaka maro tonga tetsy Beoririka ary ny lokaloka ny lehilahy sy nanome toky ihany koa fa ny marina tsy maintsy mandresy ary ny hoavin'ny taranaka no antony ijoroany. Raisiko adidy hoy aho satria nahoana za manana taranaka, ianao manana taranaka. Ahoana no hoavin'ny taranakitsika? Raha zao no itoy ary araka ny lazaiko teo tsisy fampandrosoana andeha izany eo rehefa tsisy fahamarinana. Raisiko adidy hatramin'ny farany ny tazona an'izay fahamarinana izay. Ny afatro amintsika rehetra dia izao mijoroa hatrany amin'ny fahamarinana. Andrasana amin'ny herinandro io araka izany ny toerana anatanterahana ny fihetsiketsehana goavana amin'ny sabotsy ho avy izao fa ny azo antoka dia tsy maintsy hifanatry tava amin'ny mpomba azy sy ireo rehetra leo ny fiainana midangana ny kandida Rina Randriamasinoro miaraka amin'ireo mpitarotolona.
fa raha nandray fitenenana kosa nandritra nyty hetsika tetsy amin'ny makrobe oririka ity ny solom-bavamboaka ny Madagasikara voafity tamin'ny anarany tiako Madagasikara tetsy amin'ny boribory-tany voalohany Anitra Razafy Manantsoa dia no amafisiny fa tsy maintsy ny tombontsoam-bahoaka hatrany no katsahana raha hoan'ny solom-bavamboaka lany tamin'ny anarany tiako Madagasikara dia lara-pahamehana izay. Toy izao ny vaovao taterin'ny Germain no menjanahary momba an'io sarin'ny Andry Rakotomalala. Tsy ikosomaso amin'ny fametrahana lalàna tsy mety eto amin'ny firenena, indrindra fa ny fanimbazimbana ny soatoavina maha-malagasy ny solom-bavambahoaka izay lany tamin'ny anarany antokotiko i Madagasikara. Ny lalàna dia natao ho an'ny rehetra ary mety akasika ny rehetra, saingy tsy azo eritreretina kosa ny fametrahana lalàna izay tsy mifanaraka na hitondra ny malagasy ho any ankady. Tany amin'ny antemeran-dolona koa tsy nahita an'le izy ko satria sahirana atao amin'ny fanaovana loi de finance. Fa raha ohatra ka samy mijery daholo dia mba ny teny hoe aleo aloha le artikla zao ajanona aloha fa tena tsy mety dy. Ny fiarovana amin'ny vehivavy dia tena ekeko tanteraka sy ny zaza marefo. Tena amin'izay lafin'izay dia tenosa hoe mety ny lalàna iarovana ny vehivavy sy ny zaza marefo. Hatramin'izay ka hatramintsika amin'ny teny zao rehefa miresaka hoe genre, approche genre, resaka miralenta dia vehivavy ny resahana amin'izay, tsy ny resaka sarim-bavy na sarin-data ao anatiny. Fa ny nagagana ao anatin'ity lalàna ity resaka genre lasa niova le izy ary zay le zavatra nyresahana teo hoe ahoana ny lalàna rehetra rehefa nanomboka tamin'izay manda afarany teo tsy maintsy atao amin'ny teny gasy amin'ny teny frantsay, rehefa amin'ny teny frantsay dia tsy maintsy atao teny gasy. Tato ato sisy tsony le teny gasy, teny malagasy ny antsika dia tokony io no prioritaire. Maninona lalàna saropady ohatr'izany tsy asiana teny gasy? Misy ny baiko midina nandritra ny fandaninana ilay lalàna teny anivony anteny meram-pirenena kanefa lalàna ho an'ny firenena no laniny. Le lalàna efa lany tao amin'ny anteny meram-pirenena nampalahelo fotsiny, nampalahelo ia ny alakamisy dia niaraka nanda ary ny teny hoe ndao tsy vidiny io lalàna io, nangataka journement ahemitra ny fandinihana io lalàna io. Tsy aiza zavatra nitranga ny zoma fa ny terena angamba ny sanatry ny vava hoe tsy maintsy lanina androany io satria no ny antony zao zao ary nandefasana SMS mihitsy ara-moniny rehetrarehetra zay fiteny. Ka ho an'le fitondram-panjakana aza amidy amin'ny resaka ara-bolana financement ny sotoavina malagasy sy maha-kristianina tsika. Ny olona anankiray efa nampitandremana dia hitandrina indroa izy. Ka efa fantatrareo zany ny toe-tsaintsika amin'izao fotoana zao, sanatry mivava, sanatry mivava hieritreritra hitondra lalàna le mariage pour tous, fanambadian'ny olona tsy mitovy fananana dia anisany hitondra ny vahoaka eny an-dalambe ny tenako. Fa manoloana kosa ilay lalàna niteraka resabe, lalàna larana aotraotra 720 sy 2,000 dia nisy androany ny fanambarana izay noentiny teo anivon'ny gouvernement. Ity fanambarana ity izay tsy nisy tsy nisy fitomboka ihany koa kanefa dia mivoaka hitan'ny Besomaro. Jessica Miray no mitatitra ny vaovao momba an'izay. Ny 13 Desambra teo no nolaniny parlementaire roa ity lalàna aotraotra 720 sy 2,000 ity. Lalàna iadina amin'ny herisetra tao amin'ny vondron'olona marefo na loi sur la lutte contre les violences basées sur les genres. Niteraka resabe teny anivon'ny fiarahamonina izy ity. Antony anisany nahatonga izany betsaka amin'ireo voambolana tao anatin'ilay lalàna no tsy azo. Ohatra basé sur les genres. Raha araka ity fanambarana navoaka ny gouvernement ity zany dia natao hiarovana indrindra ny vehivavy sy ny ankizy izay tena maro anisa amin'ireo hiarany herisetra, izay zany ilay hoe genre. Faharoa, acte sexuel contre nature. Ity no tena niavian'ny resabe, inona marina no tiany ambara. Dia mampametra-panontaniana ny hoe maninona no tsy atao amin'ny fiteny malagasy ilay lalàna ho takatry ny rehetra, ho an'ny malagasy raha teo no hanaovana azy. Dia namoaka fanambarana iny nomaly ny filohan'ny fiangonana FJKM manameloka ny fiarahan'ny olona mitovy fananahana.
Nikoropaka ny fanjakana ka io namoaka io ihany koa androany tao anatin'ny tambazotra tserasera no nahitana ny fanambarana. Natao androany araka ny daty, ny mahagaga, tsy misy soni, tsy misy fitomboka ilay fanambarana. Mbola iverenantsika ny resaka politika rehefa avy eo fa hiditra amina trangam-piarahamonina aloha isika. Fantatrary zao fa dia nitaky ny fanafoanana ny fananganana ny pilôna eny Namehana distrikana Avaradrano androany. Ny vahoaka teny an-toerana nitokana nanoloana ny trano izay ametrahana izany moa ny olona teny amin'ity toerana ity ary dia mijanona treto aloha zany ny fanamboarana fa isy kosa ny fivoriana iarahan'ireo voakasika izany raharaha izany. Ravo Razafy Mahena no mitatra vaovao sariny Mathieu Prince. Ity trano atao anaty tanàna ity no ananganana ny pilôna iray eto Namehana ato amin'ny distrikana Avaradrano. Vory vao maraina teto ny vahoaka tezitra no tsy fampandrenesana azy ireo tamin'izany sy ny tetrasy ataon'ilay tompotrano. Atao le finition nefa jereo zavatra mbola bataille kanangatanay monsieur le député tina itoanana io ka inona procédure araha amin'ny vahoaka ho instantané zany zavatra zany tsy mihoatra ny latsinainy satria miezaka izy migagné fotoana zany mba amin'ny tananay dia mitsangana io zavatra io nefa hatramin'ny voalohany zay teto nefa nanohatra io zavatra io dia mampalahelo satria vahoaka be zao aka mbola apapahany zao fa vahoaka be iny eo vao matory le entana tonga teo tsy tafiditra teo tsika soufflé zay satria efa zay fanarahany vahoaka raha vao misy zavatra fa tsofiny soufflé dia zay tsy natafiditra ny liarina teo fa mininikipy ihany izy zany anao an'io nefa efa tsy eken'ny vahoaka io. Anatin'ilay autorisation zay nasehoana io omaly dia misy an'izao zavatra zao hoe efa nandalo enquête le izy ho an'ny vahoaka mpiarahamonina efa nandalo affichage ho an'izay zavatra zay zany hoe fampahalalana zay nefa dia mijoro io teta manambara fa tsy misy affichage na dia tokana aza nanambarana hoe misy zavatra ohatr'izao. Faharoa ny olona tany alavitra tany amin'ny kilomètre manodidina farany olona akaiketo zay izy eto akaiketo tsy mbola misy mihitsy na enquête natao taminay hoe misy an'izao zavatra ao manao ny fahatelo farany tsy nisy sensibilisation mikasika ny hoe resaka impact environnemental ho anay vahoaka zany isoroana le aiambe makarary makanao an'izay. Reto olona reto zany dia mahasolo tena ny ratsa mangaika rehetra ao anatin'ity faritra tia faritra Sabotsy Namehana ity na ny fokon'olona na ny sekoly na ny fiangonana zany ao anatin'izay daholo. Ny rotsaka an-tsehatra teto hatramin'ny Masera izay mampianatra tsy lavitra eto ihany koa. Voalohany indrindra mitodika amin'ny ramose tompony trano hoe mankasitraka sy mankatelina amin'ilay fitsonjovanao le hoe mijery an'ilay fandrosoana ho amin'ny vahoaka ianao fa ataoko hoe misy zavatra tsara zany tao andohanao matoa ianao nametraka an'izay fa saingy izao kosa inona moa ny atao hoe fandrosoana ary atao inona izany fandrosoana izany inona ny tanjona kendrena amin'ny fandrosoana ny tanjona kendrena amin'ny fandrosoana dia ny ampiadana sy ahasambatra ny vahoaka ao amin'ny tany anankiray ka nefa eto moa zany le hoe fandrosoana tadiavintsika dia efa samy miara-mahalala ny vahoaka samy miara-mahalala tsika rehetra fa dia hoe fandrosoana miteraka tahotra sy tebiteby ary ataoko hoe tandondondoza zany ny vahoaka satria mipetraka eto io zavatra io mahazo réseau afaka itelefona fa atao inona moa le réseau raha ohatra ny tena ka ho fatin'ny cancer sy ho fatin'ny aretina amponina ho aniza zany ilay fandrosoana inona nambony kokoa ny fandrosoana sa ny hain'ny vahoaka ambony eo ny anay zany dia mpianatra amina rivony ao ho faty zany ny sekoly no avin'ny firenena ny sekoly no avin'ny fiarahamonina aiza ny olona ny andeha apiditra ny zanany makaiza daholo reto zana-bahoaka be dia be amina rivony izay tonga midodidody sy mihazakazaka ao ireo mandinika an'izany zavatra zany dia tena hoe mampalahelo sy mampahonena. Tonga teny an-toerana nijery ny zavamisy ny solombavam-bahoaka voafidy teny an-toerana. Mingavy anao zany ajanona le fametrahana le antena fa votao le tranonao aloha dia miona amiko miona amin'ny chef district miona amin'ny be tanàna miona amin'ny chef fokotany sy solo tenanareo vahoaka i Maseratsika mba tsara io fivoriana tsy fivoriana konokononona io za mieritreritrareo hoe raha misy an'izay resaka izay dia manaiky an'izay zavatra tsy mampety ny olona fa tsy maintsy inona le mahasoa an'le vahoaka inona le fampandrosoana hoe telelizy mahasoso sa tsy mahasoa an'le vahoaka marina zay ihany za tsy tombontsoan'olo tokana no arovako fa tombontsoa amin'ny vahoaka zay nampianako aminareo na izy koa raha vahoaka nareo vahoaka ka rehefa tombontsoa iraisana le izy dia mety amintsika izay zavatra izay azonareo rehefa mahasoa ny rehetrarehetra fa rehefa tsy mahasoa
izany izy hoe tsy mahasoko atao tsikinina moa. Tsy vao izao no nisy tranga toy izao tany amin'ny distrika Navaratrano, teny Beravina Ilafy, nitokana ihany koa ny vahoaka rehefa nisy ny fikasana nangana pilona tao an-tanàna. Tsy ivona fa homamiadana sy fahasamponana no aretina tena azondrem-ponina manakaiky fotodrafitrasa toy itony. Eo amin'ny tranga mpiaramonina ihany miseho amin'ny endrika maro ny tsy fandriam-pahalemana nisan'izany ny fanolanana vehivavy anankiray mantsy no naolana lehilahy maromaro tery ambopo ny voalohany volana septambra lasa teo. Rehefa no heverin'ireto olon-dratsy fa maty ilay vehivavy dia natsipony tao an-tanimbary. Nisy nefa ny olona tsara sitrapo nitondra io ramatoa io nakany amin'ny toeram-pitsaboana ary dia nitory ny fianakaviana. Ny alakamisy 17 Desambra teo no tratra ny anankiray tamin'ireo mpanolana. Ndeo fantaritsika momba an'izay miaraka amin'ny Jessica Miray. Ny alahady voalohany volana septambra alina tokony ho tamin'ny 9 teo Ambohipo. Vehivavy iray nivoaka namonjy alim-pandihizana. Nifanena tamina lehilahy iray efa niaraka tamin'ny taloha. Niaraka tao indray izy roa. Tapaka fa handeaka fanampim-bola any an-trano ilay lehilahy ka nangataka tamin'ilay vehivavy iaraka amin'ny ka nanaiky izy. Nandeha ary kinantsy tonga tamin'ny toerana nangingina dia nisiko ilay lehilahy. Avy hatrany dia lehilahy maromaro no nivoaka tao anaty maizina. Nosamborin'izy ireo ilay vehivavy ka naolany. Rehefa vita ny filandratsin'izy ireo no pitseriny indray ny voamasin'ilay vehivavy ary nokendainy. Tsy natsiaro teny ilay vehivavy ka no heverin'ireto olon-dratsy fa maty ka natsipin'izy ireo tany an-tanimbary. Ny maraina ny alatsinainy 2 septambra nisy nahita teny an-tanimbary ilay vehivavy ka nentina namonjy toeram-pitsaboana. Nametraka fitoriana fianakavian'ilay vehivavy ka natomboka ny fanadihadiana. Vantany vao natsiaro teny ilay vehivavy dia nitantara ny zava-nanjo azy. Endao izy no nanolana azy ka nisy fantany ny sasany tamin'izy ireo. Nokaroiny izy enda saingy efa tapitra ny tsoka avokoa. Ny 17 Desambra teo vao nahinom-baovao avy amin'ny olona tsara sitrapo ny nisy ny iray tamin'izy enda. Nidina tao amin'ilay trano notoroan'ilay olona ny polisy ny 17 Desambra maraina. Tratehaka tao ity tovolahy ity, iray tamin'ireo mpanolana tokoa. Tsy mbola hita no misy ny namany 5 ambiny na dia efa notondrony avokoa azy. Natolotra ny fampanoavana omaly 20 Desambra kosa ny raharaha. Fanolalana faobe sy fikasana amon'olona no iampangana azy. Eo amin'ny fampianarana kosa tsy mitsahatra mivoaka ny tontolon'ny fampianarana teny anglisy amin'izao fotoana izao ary manoloana izany indrindra dia azo tsapain-tanana ny fivoarana satria dia mpianatra hatrany amin'ny 20 avy amin'ny CGN Peflo sy ny LMA na Peflo no ahazo fampianarana sy fampifanana amin'ny teny anglisy maimaimpoana zany. Fiarah-miasa amin'ny sekoly Spoken English School mandritra ny 2 volana no isehony izay. Vitasony omaly teny Peflo ny fifanarahana momba an'izany. Ravorazafy mahenina no mitatitra ny vaovao sary ny Mathieu Princy. Mbola ambany dia ambany ny faripahaizan'ny mpianatra mahafehy teny anglisy eto amintsika amin'izao fotoana izao. Toy ny taranja atao fotsiny ihany izany any an-tsekoly ka voatery manovy fianarana any amina sekoly ambony hafa ny mpianatra raha maniry ny ahy teny anglisy. Tsy ny antony nanomezana an'io teny anglisy io eo amin'ireo lycée mpanjakana sy ny CG mpanjakana satria mahatsapa zay fa tena ambany dia ambany zany ny niveau d'anglais any amin'ireny toerany ireny dia ary sahita koa ny fahasahiranana mahazo an'ireo mpianatra ireo sy le ray aman-dreny dia farany hoe iza ny tokony hojerena, iza ny tokony ampiana dia ny ireo olona ireo satria tena ambany tokoa voalazanao mihitsy le izy ary mino zay fa hanampy ary hampiakatra ny niveau andreo mpianatra zay omenany io tolotra io. Ny anton'izay dia tsotra ohatra ny tena ihany io tsy nirarahina le izy ary le izy koa tsy betsaka mpampiasa eny amin'ny fiarahamonina fa matetika ny hitanao dia ny olona miteny français na dia tsy mahay français aza izy dia fa manao ça va egny sy bonjour dia fa ohatrany hoe zatra n'iny le feo dia isikako raha teo koa moa zany ny zavatra ny langue des affaires atsika na ny tena ampiasaina amin'ny asa mandraraha rehetrarehetra dia teny français dia nambanimbanina le izy nefa eto anatiny ato ihany ohatrany hoe manakery le français fa rehefa mieritreritra hitatra amin'ny fanaovana business na hoe asa mandraraha ambonimbony zany dia lasa tsy maintsy mila anglais zany aloha noho le fiarahamonina sy le fiainana isan'andro zany mahatonga ny hoe ambany le niveau. Toy amin'ny LMA Peflo sy CEG Peflo olana any amin'ny fitaovana no tsy ahafahana tena mandalina ny teny anglisy ankoatra ny fanaovana ankizy sasany taranja ho ambany zavatra ka tsy tena ilaina. Anglisy dia tena mitana laharana lehibe internationalement io
amin'ny lafindrehetra na ho an'ny ankizy any amin'ny scientifique na littéraire iaina ny anglais ary le miteny zany tena ilainy ankizy. Raha tsara ngambany mpanao gazety nareo hoe zany any amin'ny sekolim-panjakana zany. Sekolim-panjakana seka hoe ankizy avy any amin'ny sahirakirana ny tena ataontsika hoe 70% 75% tsy afaka mihitsy hoe anampy hiditra amin'itony fianarana itony sarotra be. Nefa amin'izao ny teny anglisy fantatritsika tsara fa io efa manomboka miasa mihitsy io amin'izao toeram-piasana mitady an'io. Dia io fanampiana entiny zareo zany ataontsika hoe tohatra kely nefa efa atao hoe ngeza be zany ho anay sekolim-panjakana. Any am-pianarana moa inona ozy izy nareo ny fanampiana azo hoe tokony ampina na ny eo amin'ny boky arany na eo amin'izany audio CD hoentiny zareo tsy manana an'izany anie izahay ny boky misy fa vitsy dia vitsy. Raha jerena kosa neny amin'ireo sekoly manokana ianarana ny teny anglisy mitombo ny tanora liana amin'izany indrindra eto andrenivohitra. Mpianatra sy mpiasa moa ny ankamaroany izay tsy maintsy mianatra izany noho ny fikarohana tsy maintsy atao amin'ny teny anglisy sy ny asa hafa izay mitaky ny fahafehezana izany. Fa efa volona kosa ny sary izay amirakitra ny kabariny solombavam-bahoaka Fidèle Razarapera nandritra ny etsika nototsaina tetsy amin'ny Magro Behoririka androany. Tamin'izany no nitondrany fanazavana misy kokoa ny momba ny lay lalàna na be resaka ka dia nasiany teny ty resaka hoe sodomita ity. Ndeha rahantsika ny momba an'izay fanadihadiany Asin'Andriamalala sary ny Toky Ramarola. Loza mitatao ho an'ny Madagasikara ny fidiran'ny sodomita eto Madagasikara na ny fanomezana alalana ny fiarahan'ny lahy samy lahy na ny vavy samy vavy. I Fidèle Razarapera dia niara-ny fampiroroana amin'ny endriny maro samihafa tao aorian'ny fitabatabany ity fomba manevateva ny fomba dia tsotra ny any teniko hoe efa safidy ny any ianao solombavam-bahoaka. Zange tsisy nanery hoe le delona ny danila manao solombavam-bahoaka fa safidiko io. Ka rehefa tonga amin'ny anteny miaram-pirenena tsy zay. Ary rehefa tonga koa dia tsy etsy fotsiny. Fa za dia mijery hoe inona ity. Ka rehefa tsy mety izy tsy mety io. Rehefa mety dia izy mety io. Ary za manana olona tahafoko aho io arinako. Ka ianao misy tafona indray ve tsy anara-davana efa rarana ianao. Tsisy mpanoro ary miezaka mba hay. Ka maika efa misy mitari-dalana alotsy. Zay ny safidiko hoe anao solombavam-bahoaka dia zao. Raha avy amin'ny mahasolombavam-bahoaka anazy hijoroko no ananako problème amin'ny fahamarinana tsisy olana. Tsisy olana mihitsy satria efa safidiko iny. Fa tsy amin'iny ny ampiororona hoe ty teny sinoa rehetrarehetra ty alefanao daholo efa safidiny anahy io tsy afaka manao marche arrière amin'ny intsony fa ianao malahelo hoe inona ary natonga an'le ty lasa député ko fidin'ny vahoakako. Ahoana ny analana an'le ty tsy député indray problème manao. Mangataka ireo mahazo tombotsoa manokana amin'ity lalàna mamotika firenena ity ihany koa ny solombavam-bahoaka Fidèle Razarapera. Andika amin'ny teny malagasy ilay lalàna mahame alalana ny sodomita ity ary miantso ny fiangonana rehetra aneo ny fitsipahana izany. Mahatonga antsika zany tsy maintsy mifampiampita hafatra makany amin'izay ray aman-dreny mpanafatatsika rehetra nizanizy reseho lahatra dia hoe ny lalàna efa vita tany amin'ny anteny miera tsy miverina any aminay intsony iny na inona ataontsika. Fa ny tohin'iny zany dia makany amin'ny fahefana mpanatanteraka dia miala avy any amin'iny dia any amin'ny fitsarana mpitsara. Zay le fisarana fahefana any amin'ny ACC zany. Miverina avy any iny dia anaovany décret d'application. Ka tsisy malala nosoratany ao anatin'ny texte réglementaire tsika. Na inona nosoratany eo na inona nosoratany eo. Ka mba hisorohana an'izay hoe ny lalàna rehetra rehefa vita dia mbola misy tovana miaraka aminazy satria iny le vakiko teo iny fotsiny
fa mbola misy beda be zay tsy adopte zany hoe tsy alefa any amin'ny ateny meratsony ty ndray ary laninareo le toyny fa tonga dia ino no mivoaka miatra dia zay mahatonga antsika miantso ray aman-dreny am-panahy mba ampiverina amin'ny feon'ny fieritreretany tsirairay hoe manimby ty raha tsy mitandrintsika ka adidinao zay a zay ny entomody ho antsika rehetrarehetra manentana amin'ny fiangonana hanao toy ny nataon'ny fiangonana FJKM amaky tsara dia rehefa avy mamaky tsara dia mandray fanapahan-kevitra manao an'ny antso amin'ny kristianina. Na dia eo aza nefa ny famonoana afo ataon'ny etsakilany izany hoe ireo mahazo tombotsoa manokana dia mbola saika ny akamaroan'ny malagasy dia mitsipaka marin-drano ity lalàna manome fahafahana ho an'ny sodomita ity. Fahatranga afakely kosa no entintsika manohy ny vaovao eto amin'ny fahitalavitra MBS izay efa notaterin'ny gazety mpiseho isan'andro ihany koa moa izy ity izay nitranga teny alarobia ambony lohateny mpikabary anankiray mantsy no ny samborin'ny polisy voalaza fa dia nanala baraka olona izany araka ny fitantaran'ireo nanatrika nyzany raharaha izany dia nanao fanamariana ilay mpikabary ny amin'ny hoe misy tandra ny tarehan'ny olona anankiray ary ny filazany tamin'izany moa dia hoe ato amin'ny fianakaviana dia misy olona tsy nandra fa ny endriny aloha dia feno tandra toyna tamin'izany ny fehezanteny izany ny avan'ilay vehivavy izay ampiasa-pianjakana ambony ary dia tsy mbola tapitra akory amin'ny fety dia gaga ny olona nanatrika satria dia nahita polisy ny sambotra n'ilay mpikabary nandeha ny fona tany amin'ilay mpitsara ny solotena amin'ny fianakaviana saingy tsy nanaiky mihitsy ity farany ny ilay mpikabary ihany koa nandritra an'izany dia voatazona nandritra ny 8 ora efa inefatra no nanao ny fifonana saingy dia tsy nisy vokany mihitsy ny 4 febroary 2024 avy zao no hiakatra fitsarana izany mpikabary izany. Izay ihany koa no nentsika namarana ny vaovao teto amin'ny fahitalavitra MBS isaorany ianao naharitra hatramin'ny farany sambotahina sy hovimbin'Andriamanitra isika mianakavy veloma tompoko.